Nagnahy Liva taniany igny lahilahy. Tsy hitako an'izy teo igny vasa nagnahy a. Liva a! Akory zay Andrindra? Manakaiky moa. Mba ndraiky zanako akoholahinay igny fa andesinay igny. Akoholahiny igny? Eka, akoholahinay igny. Tsy manahirana aho zay reniko. Mba miomana amin'izay manko eny lahilahy fa manjary somary Mba hetehete avao dada tragnonay fa zahay tsy raha ho ela loatsy. Mahazoa fahasalamana lahilahy a. Zay moa fa de voaraiko ty de ho hitantsika eo ny fandehany. Ah, da mba karakara mba lahy fa da sahirana ahay toa, da mandigny gn'antsonao avao. Ao fa tsisy atahoranareo, iaho no mikarakara an'ity. Da jifa aby da gn'agnombinay manontolo ray aman-dreny? Tsy misy atahoranao igny. Eka, da misaotra kely betsaka endry lahy fa da enao avao no tamanay amin'igny. Stefan! Efa vita angaha tôbily igny zalahy ty? Ataovy malaky fa maika hamonjy audience aho. Ka tsy mety kay la mba mandeha moto heky enao androany. Sady za koa anie misy dia hitadiavako tôbily zay avao koa agny. Hamonjy fotoana amin'i Linda? Hum. Tsara zay tena tsara. Anjy mama koa da fa izao avao. Misy raha hitadiavako tôbily avao fa misy namako zay tonga eto de mba hitsangatsangana hiaraka amin zareo iaho. Da indeso koa i Linda sa. Gnanao koa defa Linda Linda zao avao. Sady za ka teriterenareo amizany sady tsisy ilako ny olo zao ndre raiky ka. Gnanao koa da fa izao avao. Nefa ho avy eo izy atoandro. Hum, de ngako miala de eo nareo zany. Uhum. Tena tokony ho entinao manantona hopitaly be izy eh, satria tsy vita betroka eto. Maso manko raha saro-pady izy io. Zahay anie Radoko tena tsy manam-bola mihitsy e, hohaninay androany zao da tadiavinay androany. Ka tsy hitako anie ny tokony atao amin'izany madama, angaha tsy mba misy olo afaka angalanareo vola heky, da apodinareo avao gn'anazy? La mba hainao moa Radoko e fahoria mahazo anay, iaho mba eo avao fa gn'anako e tena mampanahelo anah. Ino kay no tena olana maman'i lahilahy? Hum resaka fianakaviana zao Radoko ajanono a. Aha. Kotaisy avao no fataontsika zay fanambadianareo roa. Ka izy anie mama tsy raha concentré aminahy zao. Stefan koa va vahiny anao? Fa io gn'azy. Vasa mbô tian'ny lahilahy izy io. Mamparikoriko anahy zao resakinao zao. Eka igny etoa. Enao sa i lahilahy? Eka lahy, matoky anao anie aho zay. Igny izy lahy tagny. Bonjour maman. Aleo aloha iaho tsotsotra kely eky fa tena reraka be mihitsy aho zao. Sady io Linda fa mandigny anao avao. Shh. Iaho mama dia efa miteny aminao fa hiady anie isika a. Nanao akory izy tao? Hum. Tena kivy tanteraka aho haingo. Matahotra fa sao dia tsy ho tianà sa Stefan. Aeo dia tsy hahita ny hasoan'ny tarehina. Ao zay Laila, oka zay zanako. Oka zay zanako. Oka zay Laila, oka zay neny. Mahereza mivavaka avao fa Jesosy ivavahantsika io Jesosy be fitiavana sady be famindrampo. Oka zay neny. Moramora, gnanao koa dafa filam-banona. Eka moa hoy aho. Sady ko mensigny loatra izy mama fa i Linda mintsy angamba gny tena mitonatonaka manjary zay tsy tiany io. Asa moa hoe hiarsy am be solomaso igny avao. Be solomaso ia? Miteny anareo aho hoe gn'agnaran'i Laila tsy tiako ho re amty tragno ty ato sasy manomboka androany. Mazava angamba zay. Azafady tompoko, efa vita ao ny sakafo. Dia amin'ny anaranao Jesosy mahavonjy avy any Nazareta no anaovana izany vavaka izany. Amen. Eh, ino vaovao agny sa? Hum, da tsy misy fa tonga mamangivangy anareo zao Pasitera. Mpamonjeo ahay Pasitera fa tsy taoko sasy zay ataoko. Tokony hitadia hevitry hafa avao aloha sika maman'ilay lahy fa ho sahirana ireo laha hoky zao avao isan'andro. Ino anefa izay mba hevitry Pasitera? Izay mba vola kely voavorinay tao lany nisaboana an'ilay lahy aby. Madame Bertine, tsarovy ny tenin'ny Tompontsika, aza manahy ny ampitso fa ny ampitso no hanahy ny azy. Zay. Ramatoa a! Ramatoa ô! Ahoana tompoko? Azafady vetivety moa. Hay Madame Bertine, akory aby maman'i Laila. Salama ramatoa. Oh chérie azany ô. Iada fa miteny aminao fa anao ko miditsy lalika amin'io. Tsy azoko ny tianao ho teneny. Amin'ny lehilahy voa Stefan fa tsy azonao manao akory. Korahinareo aby mifandrombo resaky anazy raiky. Magnino kay lahy inganareo agny reo hifankatia. Tegna amin'io fagnady sy hodarianareo aby ah. Eh. Sagnatria aloha resaka roa tsy hahazo hiaraka e. Fa raha i Stéphane vao elaela, jamais de la vie. I raha olo mahantra velo. Magnino manao resaka okan'izao o? Nga fidiny ho andreo o? Angao agny chérie resaka izao ka. Gn'asika roa koa zao mba eritrereto. Ka mahakamo moa reny. Tegna amin'io fagnady soa darianao aby. Manao akory lahilahy ao zay? Ao sy magnahy izao fa da misaotra betsaky. Kay, soa zay. Magnino raha mba vonjesika roa aligny eky ireo anaovandreo bazary maray? Ie, sy magnahy. Ah, sady aleo hikarakarako heky ianao Madame Bertine fa da ataon'i Pasitera vahiny zatra avao koa anao. Aleo fa hikarakara jus anao vetivety aho, azafady heky e. Ndao moa, nareo koa da misahira. Manakory moa zany zay mikasiky ny fisaboan'ny lahilahy? Jérôme mianakavy anie mba nitamainay amin'io Pasitera. Nefa niala ireo fa nao resaka efa lany daty hoe zao. Indrindra fa momba ny lehilahy vao Stefan. Jérôme koa moa zany da magnaraka gn'ataon'ny vadiny avao koa. Hum angamba. Tsotra avao resako madame Bertine fa be zaza avelao hanagny safidiny. Enao resaka olo fa maty zao raha manahiragna anao. Sady zao avao raha ataoko anao eh. Ry ratompokolahy sy ry Jerome anie namboamboatra an'io resaka io e. Mandehana anao miakatra ambony amin'i Stefan fa tsy tian'i Stefan zay resaka zay. Ary zaho hatramin'izao aloha i i Linda fatako vadin'i Stefan. Ha, kay misy vahiny kay ato? Manino da tany eto avao? Mandroso an-trano, mandroso anao! Midira avao, petrapetraha. Manakory aby nareo any? Manakory lehilahy ao zay? Zay mihitsy zao gn'anton-diako aminareo atiky io. Sahira be ahay eo amin'ny fisaboa-mason'ny lahilahy igny. Tena tsy misy vola mihitsy. Izy anefa tsy maintsy ndesy amy hopitaly be. Na amy fanambalian'ny zaza fa tsy se resaky firy sasy fa sarotro noho ny amy Stefan. Fa izay fisaboa zay gn'angatahanay aminareo. Mba vonjeo ahay Monsieur Jerome. Ianao zao no sisa fagnantegnako farany. Ka ny tena problème anie dia izao e. Maman'i Stefan tsy mety manaiky. Nefa izao ny vola miankina amin'ny fanapahan-kevitrinay roa vao mety. Ao fa hitady fomba aho an, hanampiako anareo mianaka. Maray angamba. Izay aloha no azoko atao. Misaotra tompoko. Andriamanitra anie hanampy. Tsisy fisaorana, hifanampy eo avao tsika. He, mangata-dala iaho. Zay an, ampanenjehiko avao zay vola zay rehefa ato ato. Dia mahereza tsara. Hum, misaotra tompoko. Ndao fa veloma tompoko. Hum Ezy e! Nataon-jazareo hay koa moa ny telecommande-n'ity télé ity? Za koa gnanontanian'izay telecommande-ny zay. Manakory soa resakinareo teo igny? Omea vola izy? Dia tsy mba mampalahelo anao ve ireo? Olo mba nifampihinan'ny mata sy ny masaka avao taloha? Izy ary taloha zay gn'agnarany. Tsy hainao fa mitetika an'i Stefan sy Laila gn'antony andehanany amin'ity agny? Na izany aza, inona ny problème? Hum? Eh! Stop! La mbô zaho avao gneto tsy hifanambady i Stefan vô i Pomaso igny. Ino kay dibidibizanao andreo io sa? Fa maty vady koa moa izy igny ka. Ino no tianao resahana? Mazava zay rangaha ty a! Ssss! Mitapitapy ty ramatoa ty! Manahirana ka! Ho hitako eo zao rangaha ty a! Atero amin'ny biraony vetivety lesy aho. Mba asio fieritreretana avao raha ny mikasika anareo sy lehilahy ity. Ka ny fandehan'ny resakinareo mihitsy anie no tsy azoko e. Hitanao, tamin'ny fahaveloman'ny abany, tsy nisy olom-pinama mihoatra anay ireo. Tafara tato aza, nifanaraka anay roa tonta fa rehefa be nareo sy lahilahy dia ampifanambadiana. Io resaka efa napetraka io taloha. Amin'izay mba tsy very ny folongonay vao ny fiarahanay hatramin'izay. Raha sarotra anie izany. Nivadika anefa maminareo tafara taty. Mandagy. Ka inona izany antony anomezanareo tsiny an'i mama amin'izay? Amin'ino? Izaho aloha dada tena tsy d'accord mihitsy aho amin'ny fitiavan-tefitefeokiny io ka. Tefitefe manakory zalahy ty? Adinonareo angaha fa Ratompokolahy aby nikarakara ny taratasy rehetra hananganana an'io orinasa io. Ratompokolahy ia? Iaban'ny lehilahy ka. Tsy misy dikany aminareo angaha zany? Eny e. Na dia izany aloha avelao iaho hieritreritreky ka. Kay. Ampiaiko ato ty fagnahin' Nagnahary. Jinobo eo noaho hitalily raha soa ty rarake. Niraha iraho hitalily te votso ze niazon-tsambotsy, havazoho ze fe. Hidada ze nimpavoeboe. Manao akory ry Madame Bertine agny zay? Sao dia mba tokony hamangivangy andreo koa sika maray? Sa manao akory? Zay mihitsy aloha, da fa mieritreritra an'izay avao koa ny aho etoa io. Maino kay raha mba karakaraintsika ny passion Ratompokolahy? Mino aho fa tena tsy azony agn'eritreritra injay e! Humm. Marina, tena marina tokoa zay. Hiezaka isika maray hagnato anazy da resahantsika izy. Humm. Eka vatany. Dada ô! Humm. Nandalo teo ny président Synoda fa misy fivorianareo zao maray maray indray, mba mandalova agny ianao. Kay. Ha! Maman'i Laila marina. Akory Stefan toa ry lahy. Ka boaka aiza nareo mianaka izao? Tasena. Magnino ianao lehilahy tsy manao salama ny malalanao o? Ha! Kaseko kotabasina izy madame Bertine fa Sady malalako manao akory moa izy io fa tsy azoko. Stéphane, vao nanomboka nahafantatra an'izao tontolo izao aho dia ny anaranao no reko matetika. Indrindra moa fa ny fagnarahana fanaovan'ny ray aman-dreny sy mahakasika ny fanambadia sy karoa. Sady hoe maty i dada, sady aho koa tsy mahita soa dia izay no niteraka fagnalana anareo anahy. Ndre daba vola isaboan'ity masoko ity aby dia tsy omenareo. Aoka izay lahilahy. Ny anao Stefan mandeha. Ah, raha tsy maintsy mbola ho dinihina ny amin'izay. Andao moa fa za mbola meky fa fakahita eo avao. Eka. Mafy amina mama zao tsy mahita ny tarehin'olo tia tegna zao. Kanefa anao tsy nisy antsoromaso be tiako aho zao da mety mba nitiany avao. Matokisa Nagnahary fa ho salama avao masonao o zanako. Stéphane. Ao zay. Ao, ao zay. Oka zay, ao moa. Ah, mbô tsy ahoana zao kay. Zeleo andrasandrasantsika eto heky ireo zay. Eh, zay vao aloha mety aminazy. Vavaka sy ka tompoko. Misaotra anao zahay Jesosy ô. Raha mbola tafahaona soamantsara ato amin'ity tokantranon'ny mpanomponao ity indray, amin'ity ora sy fotoana ity. Mamindrafo aminay, mamelà ny helokay. Tsy misy miafina aminao ny ady atrehan'ireto mpanomponao ireto Jesosy. Dia ny angatahanay aminao dia ny hanatrehanao feno ny dinidinika izay ataonay mianakavy eto. Dia amin'ny anaranao Jesosy avy any Nazareta irery ihany no ametrahana izany vavaka izany. Amen. Amen. Tia avao sika ry lahy e. Eh, elaela sy nifankahita Rapiandry da mba mba misangasanga mitsiditsidika anareo. Mba nanao akory moa izay i Stefan? Ah! Da tsisy fiovana. Lahilahy mba niresaky taminazy da humm. Ny mampanahelo anahy da gn'anako vao mifisaboana. Matokia an'Andriamanitra Rapiandry fa tsisy zavatra tsy ho hainy atao. Ary ny teniny koa ao anatin'ny baiboly ao manao hoe Izaho no mahalala ny hevitra heverako anareo dia hevitra hitondra fiadanana fa tsy loza. Humm misaotra Pasitera. Nerisery zahay amin'ny ramatoa io maman'i Laila amin'ny fagnampia mahary sy omenay anareo. Nareo amin'ny ratompokolahy io moa mpivady ara-dalàna? Ndao matory ambadika hoe ry zanako fa vizaka ianao zay. Ny sary mariazinay aza da mbo ao. Ka izay indrindra manko, raha ny tokony ho izy an, araka ny lalàm-panjakana dia zonao tanteraka mihitsy ny mandray ny tambin-karaman'ny vadinao amin'ny maha mpiasam-panjakana anazy, indrindra moa nareo efa vita mariazy. Alao hery maman'i Laila a, fa zay mihitsy ny antony ahatongavanay aminao aty hananikeo. Aza matahotra fa izahay no hikarakara ny taratasy momba an'izay. Andriamanitro o! Fantatro fa valim-bavaka avy aminao izao tonga amin'ny fiainanay mianaka izao. Misaotra Pasitera. Tsy manan-kalahatra intsony aho. Zay izy Rapiandry fa ka matahotra ianao fa efa tapa-kevitra zay sy Pasitera ny hikarakara ny taratasy rehetra ilaina momba an'izay. Laila! Dia sorono mangasiaka eny fa dia efa atao vahiny resaka avao ry Oka amizao vao mama Pasitera. Laila afaka misahira enao. Tsy hanaova sakafo ry Pasitera? Misaotra Neny, engao amin'izao avao. Koa misahira sasy ianao. Fa ndre zahay sy Pasitera io koa mbo misy fivoria atrehinay am-piangonana agny rehefa avy eo. Zay e! Kay fa tsy zaza mola ty koa kay. Haky e! Mola iako mbo te hanera rafozako avao. Ha! Ka mba iaho mintsy gnanaova vava sy amby. Fantaro soa, ndre ino ndre ino ataonao tsy maintsy lahilahy vadin'i Stefan. Mazava? Hum! Henao andraka angataka enaha aminay agny io hedenaky tsy megnamegna. Ino kay zalahy tabatabanareo ato zao a! Kay moa i Linda a! Mandroso neny. Mbo tsy nahazo alala tamin'ny belle soeur ny sasany. Hum! Fa ino koa zao haingo? Miseho anazy teo izy loha sy ny teo vinantonareo. Fa ino loatsy moa haingo raha tena tsy tiavanao an'i Linda io? Nareo mianakavy tena mpiasara velatsihy. Iaho hoy aho tsy mila vinanto mahantra. Sa iaho tadiavinareo hamelon'izy mianakavy? Sady voakaramandreo mianakavy hoatriny loatra koa manao ty? Magnino koa raha ory ny entanao da lasa koa anao mody amindreo agny? Zao avao teneniko aminareo eh, Zagnahary sy dignonareo io, dignon-dreo avao. Iaho haingo tsy hanaovanao vava ratsy sahala amin'izao. Eritrerito tsara fa za anie niteraka enao. Da mintsy mamo fa ho azontsika avao zay vola zay fa ela ny tsy nahateo an'i dada zay. Andriamanitra mahay raha zanako. Fantatry ny avao izay hahasoa antsika. Da ko ny marina zao i maman Stefan la maheno an'izay. Sy anjara sika mamantatry ny ampony vao agnatiny sainy ao. Da vidiananao akanjo soa ny ao la fa sitra ny masoko ty e. Enao ka mandehandeha amin'ny tiagna efa manahira mason'olo ka. Ka iaho anie izao mila vola fa nisy ran'olon-tanako izay amiko ao. Ka ny vola tokony homeko anao anie namen'i Jérôme an'i maman'i lahilahy hitsaboana an'i be solomaso ratsy igny.